Teraka tany Allemagne aho tao anaty fianakaviana protestante. Teraka tao anaty fianakaviana katolika aho efa voajanahary ho ahy ary mijanona ho voajanahary. Ary protestante luterane ny raiko fa avy amin'ny sampana batista kosa ny reniko. Manandanja lehibe ho ahy ny egliziko. Tao manko no nandalovako dingana maro. Zara soa ho ahy ny niainan'ny finoana. Fanomezana lehibe tokoa no andro dia ny nahaterahako tao amin'ity fianakaviako ity. Lafiny telo samihafa no mampivady mixte anay. Voalohany indrindra dia lehilahy sy vehivavy izahay. Tena fahasamihafana goavana izany. Faharoa katolika sy protestante, fahasamihafana ihany koa. Ary frantsay sy allemand, fahasamihafana ara-kolontsaina ihany koa izany. Tena niainana tokoa ny traikefa ny hoe hatraizany mahazava-dehibe ny miaraka mivavaka. Miara-mivavaka ny mpianakavy izahay, manao vavaka ny mpivady. Ary mivavaka amin'ny fotoana fiderana satria tena tianay ny mandeha amin'ny vondrom-bavaka na ny fotoam-piderana. Tena manana anjara toerana miharihary kokoa ny fahasamihafanay indrindra ny alahady amin'ny fisafidianana ny fanompoam-pivavahana na sorona masina. Satria eo manko dia tena azo tsapahitanana hoe aiza isika no andeha. Rehefa misy fotoana ny fanompoam-pivavahana protestante dia miaraka amiko izy ary miaraka mandeha hany izahay. Ary raha misy fotoana ny sorona masina dia miara mandeha hany koa izahay. Amin'ity taona ity satria feno 500 taona ny réforme dia te hiresaka misy kokoa amin'ny fahasamihafana eo amin'ny antoko-pivavahana amin'ireo zanakay. Nanomboka tamin'ny fiandohany taon'ny 1940 ny réforme. Vanim-potoana tao anatin'ny tantaran'ny Eropa izay nihetsen zavatra maro. Tsy maintsy tadidina fa voalohany indrindra dia nisy ny famoronana masinina fanotam-boky nataon'ny Gutenberg. Ary Luther dia niaina tamin'ny andron-dry Léonard da Vinci, sy ry Michel-Ange, ry Erasme, ry Copernic, ry Christophe Colomb, ry Magellan. Ary ihany koa Ignace de Loyola. Vanim-potoana nampangotrakotraka ny Eropa io fotoana io, na teo amin'ny lafiny politika, na teo amin'ny arakevitra izany ny humanisme ny renaissance. Fitokamonina tao amin'ny fikambanan'ny Augustin tao Erfurt noho izany Luther. Niditra tao amin'ny trano fitokanamonina izy taoriana ny traikefa-piainana nanahy. Fitokamonina tena niaina tebotebo lava i Martin Luther. Nanjaka be ny tahotra tamin'izany ka namidy vola ny fandiovana, ny sazy, ny famitsorakelika. Be tahotra ka nikofesy matetika i Luther ka torovana tamin'ny mihitsy ny mpampikofesy azy. Tsy nahita fiadana ny Luther. Notoeriny io endrik'Andriamanitra manasazy mpanota io. Nanao fandiniana teo amin'ny tilikambon'ny trano fitokamonina Wittenberg dia niaina traikefa ara-panahy lehibe izy tamin'ny taratasiny romanina mikasika ny fitsaran'Andriamanitra. Azony teo fa Andriamanitra dia manamarina ny mpanota ao amin'ny famindram-pony amin'ny alalan'ny finoana. Niaraka ny anao fanatsarana anatin'ny eglizy izy fa tsy naniry nisaraka aminy. Niaraka amin'ny 30 oktobra 1795 napetany teo amin'ny varavaran'ny lasapeliny rovan'ny Wittenberg ireo loha hevitra 570 mikasika amin'ny fanontaniana mipetraka nefa tsy voavaly
momba ny fampianarana ny famitsoran-keloka. Nosongadina fa ny famelan-kevoka dia tsy afaka takalo vola na koa ny asa soa vita. Io daty io no noraisina ankehitriny ho fiatomboan'ny reforma protestanta. Natao fiadian-kevitra teolojika teo amin'ny ambaratonga ambony fotsiny ireo lohatra hevitra ireo teo am-piandohana, nefa niparitaka haingana nanerana ny Alemana voaheloka ho mitsikera ny fahefan'ny Eglizy sy ny Papa amin'ny fandikana soratra masina izy. Tsy afaka manao komino intsony izy ary voaroaka tamin'ny fanjakana. Ny tsopinena natao androvan'ny Wartburg dia nanomboka nandika teny voalohany Baiboly tamin'ny teny Alemana mba ampiombona ny vahoaka amin'ny soratra masina ka ametrahany ten'Andriamanitra ho ivo. Inona no tian'ny Lutera ho tratrarina amin'ny reforma? Te hahita indray an'i Kristy izy. Hesika ho fanavaozam-pinoana izany. Voalazany fa ny finoana kristianina dia tsy afaka miseho amin'ny kazy ara-bola, tsy amin'ny alalan'ny famitsoran-keloka vidim-bola. Ny finoana kristianina hoy izy dia zavatra fototra. Ary io no fanehoana ny fifandraisana mivantana amin'Andriamanitra, ny fifandraisana mivantana amin'ny Kristy. Noho izany, dia tsy azo sarahina ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fitiavana ny namana. Avy amin'ny fitiavan'Andriamanitra no miboiboika ny fitiavana namana. Izany no inoako. An'ity taona ity dia fiavaozam-panahy alohan'ny zavatra rehetra. Ny hiavao indray amin'ny fahalalan'ny evanjely sy ny hampamirapiratra ny fitiavana nomen'i Jesosy Kristy Tompo antsika. Nampihetsi-po ahy ny finoany Lutera tamin'ny toriteny nataony. Mahita hoe manao ahoana no fitolomany miaraka amin'ny soratra masina. Ao amin'ny teny manao hoe tsy farana naovinanaoviana famakina Baiboly. Ao amin'ny finoanao mifanakalo foana miaraka amin'io boky ny finoana io. Nefa misy ihany koa ny azo ilazana fa diso hevitra i Lutera, toeriny mafy ny jody ka miataka amin'izany ny Eglizintsika. Maro ny olona manaiky ho simbain'ireo andriamanitra ny vanim-potoana misy antsika izao. Ny sampin'ny bika sy ny hatsarana, ny fahombiazana, ny harena, ny fanerena ho tonga lafatra amin'ny asa atao. Misy tovavy manaiky ho fatin'ny hanoanana, satria mino izy ireo fa tokony hanaraka fitsipika sasasasany mba ho tsara bika. Tena zava-dehibe ny mahalala fa tian'Andriamanitra ary amin'ny alalan'ny fahasoavana irery ihany izany. Fa tsy noho izao zava-bitako na aseho, na noho ny hatsarany endrika ivelany. Mananjo ny hisy alohany hoe tsy maintsy manao izao na izao. Tena mahafinaritra. Niova tanteraka ny Eglizy tahoriana ny Lutera. Nisy ny ilazaintsika hoe fisarahana ho antoko. Ny antoko iray nijanona nanaraka ny Papa, ary ny antoko iray hafa nanaraka ny Lutera. Fa nisy ihany koa ny vondrona hafa izay nanaraka ny Zwingli, Zwingli, ilay mpitondra reforma Suisse tao Zurich. Ary tao nisy ny vondrona hafa iray koa izay nanohana ny Jean Calvin tao Genève sy tao Strasbourg. Mbola nisy vondrona hafa koa tany Angletera, izany hoe fizarazarany Eglizy tandrefana ho vondrona maro izay tsy nifankahazo intsony mandra-pahatonga ny taonjato faha-roapolo. Niova tanteraka ihany koa ny Eglizy nijanona tamin'ny Roma satria niantso konsily izy, dia ny konsily ny 30. I 30 izay tanan-dehibe iray ao avaratry Italia ary nitondra fanavaozana lehibe izany. Saingy tara loatra izany ho an'ny fampiresahana satria efa tanteraka ny fiasarahana. Voaantso ivavaka sy hanolo-tena ho an'ny fiombonana ny fikambanana Chemin Neuf ka mitrotram-bavaka amin'ny Eglizy samihafa mandritra ny sorona masina. Ry Jesosy Kristy Tompo, ianao nilaza tamin'ny apôstôlina hoe fiadanana no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo. Aza ny fahotanay ny jerena fa ny finoany Eglizinao. Ka ho sitrakao aneny hampiadana azy sy hampiray azy araka ny sitraponao. Omeo ny fiadananao ny fiangonana Tantsinanana, ny fiangonana orthodoxa sy ireo patriarkany. Omeo ny fiadananao ny fiangonana avy amin'ny reforma protestanta, ny fiangonana anglikana, ireo fiangonana evanjelika sy ny fiangonana ireo rehetra miantso ny anaranao, ary ny mpiandraikitra ny fiangonana ireo. Mihanta aminao izahay, asaharo ny fisaratsarahanay
ary tariho izahay ho amin'ny fiombonana tanteraka. Ho anay katolika, nandritra ny fotoana maro, taonjato maro, i Lutera dia mpamadika finoana faratampony. Ary nila fotoana maro izahay vao afaka niditra tamin'ny fomba fijery vaovao momba ny Lutera. Tamin'ny taonjato faharoapolo no sehoany izany. Nozerainy tamin'ny fotsy miangatra izy tamin'ny mpahendrena. Nekenay fa ny fanirian'ny Lutera dia tsy ny fisarazana ny Eglizy akory, fa ny fanavaozana azy, na amin'ny lohany izany na amin'ny ratsambatana. Lehilahy nanana toetra somary sarosarotra izy indraindray, kanefa nanome tosika lehibe izy, na dia ho anay katolika ihany koa azy. Amin'izao fotoana izao, miaina firaisam-pinoana any Alemana, fa sambany tamin'ity taona 1724 ity ny fankalazana jobilin'ny réforme amin'ny fomba iraisam-pinoana. Hetsika maro sy fampirantiana maro no tanterana maneran-tany mba hanomanana io fahatserovana io, dia miasa mafy ny komisiona katolika luteriana amin'ny mpanatotana latsorana lehibe milaza ny lohateny hoe avy amin'ny fifandirana makany amin'ny fiombonana. Namboarina ho toy ny vokatra na famtinana ny fampiresahana vita nandritra ny 20 taona lasa izay ny lahatsoratra avy amin'ny fifandirana makamin'ny fiombonana. Izy io dia natao ho an'ny mpikambana ao amin'ny Eglizy ary koa ho an'ny vondron'olona ifotony mba hahafahana izy ireo amin'ny taona 17 ity hanamafy na hanana, raha izany no azo ilazana na mitinana azy, ny toetra hara amin'izao fotoana izao, satria ny fisaratsarana dia mbola misy foana. Ary izahay dia fa lasa lavitra mihitsy fa tsy araka ny hevitry ny sasany. Nosokafana tamin'ny fety iraisam-pinoana ny 30 oktobra 1923 ny taonan'ny fahatserovana ny réforme tao Londra tany Suède, izay toerana nanorenana fédération luteriana maneran-tany tamin'ny taona 720. Nilaza ny papa fa ho avy volana vitsivitsy lava ary nanamarika dingana manan-danja izany makany amin'ny fampihavanana eo amin'ny katolika sy protestanta. Betsaka ny fankalazana mampiavaka izay tranga tao anaty Alemana nandritry ny taona 1724 ity. Tao Hildesheim no niseho ny zava-dehibe nampitana mivantana tamin'ny fandarana voalohany fahilita lavitra natrehan'ireo manam-pahefana ambony ao amin'ny fanjakana. Nahazo fankalazana lehibe momba ny fanasitranana fitadidiana izahay, ka nandritra izany no niarahako sy ny kardinal Marx miaiky ny fanandratana natao tamin'ny hafa nandritra ny 500 taona. Samy nifangataka famelana izahay sy nangataka famelan-keloka tamin'Andriamanitra, ary nilaza ireo fankasitrahanay sy ny fisaoranay ny finoana hafako. Ry anabavy sy rahalahy malala eo anatrehan'Andriamanitra, ny tsirairay sy manoloana n'izao tontolo izao, andeha isika samy hiaiky ny fahadisoantsika. Tianay hatolotra n'ilay nametraka tao aminay ny tenin'ny fampihavanana ny zavatra rehetra. Tonga eto anatrehanao izahay amikenatra sy alahelo, manoloana fizaliana nateraky ny tsy fahefanaranay. Manaiky ny hadisoanay izahay manoloana anao, ary miantso anao ao anatin'ny fahorianay, mamelanay amin'ireo izay nampisaraka anay aminao sy ny namanay. Mijanona eto ambanin'ny hazo fizalian'i Jesosy izahay, ary apetraka aminao ny lalanay ho amin'ny fiombonana. Mivavaka aminao izahay ao amin'ny fanahy masina amin'ny alalan'i Jesosy tomponay. Amen. Inary ireo dingana lehibe ny fampiresahana efa nanomboka tamin'ny tampany voalohany taonjato faharoapolo, fa ny konsily vatikana faharoa no tena nitarika ny Eglizy katolika io fampiresahana io, dia nanomboka tamin'ny 1979 teo amin'ny luterana sy ny katolika. Tamin'ny taona 1979 no fivoriana voalohany, feno 50 taona katroko izany.
teo amin'ny 30 taona teo no fotoana tsy maintsy lany mandrapilaza ny paozy Jean Paul faharoa sy ny nangatahany mba ho tonga amin'ny fifanarahana fototra izay nosoniavina tamin'ny 7 tao Augsbourg ny fanambarana iombonana ny fotom-pampianarana ny fanamarinana izany hoe mitovy ny fahazahoana ny famonjena ary ireo fanamelona izay natao tany aloha tany dia tsy manan-kery intsony ankehitriny. Izany ny fifanarahana tamin'ny taona 7 izay nosoniavina tamin'ny fomba ofisialy teo amin'ny Vatikana sy ny fiangonana Loterana. Fifanarahana izay nandraisan'ny metodista ary nanomboka tamin'ity taona ity ny fiangonana réformé ary ankehitriny kosa dia ho andalam-pandiriana izany ny anglikana. Nitarika ao amin'ny fifanarahana teboka fototra sasatsasany ny finoana fifampiresahana iraisam-pinoana nisy teo amin'ny Loteriana sy Katolika ny momba ny soratra masina, ny fahazahoana ny fifandraisana eo amin'ny soratra masina sy ny fomban-drasana, ny fahazahoana ny Eucharistie, izany hoe eo foany Jesoa eo tanteraka miaraka amin'ny vatany sy ny rany amin'ny endrika mofo sy divay. Ao anatin'ireo teboka izay mbola tohizana iasana miaraka dia ahitana ny hevitry ny asa fitoriana, ny dimbinasan'ny apôstôly ary ny toetran'ny Eglizy. Ary ireo teboka ireo no ho tohizana iasana mba ahafahana mandroso amin'ny io lalan'io fiombonana io. Atikehitriny 20 taona latsaka kely ny fanambadianay dia tsapaka fa miaina lalina kokoa noho ny fotoana hafa aho noho ny fiandohan'ny mariazinay. Ilay vavaka izay tonona ao amin'ny fikambanana rehefa miteny hoe ampio izahay mba hatsapa ny herifirin'ny fitsarahana. Mahagaga fa ankehitriny dia tsy mora amiko intsony ny miteny hoe andeha handray kominio aho ary Tobiasy tsy mba handray. Ny fanontaniana mbola mipetraka dia hoe aona mbola tsy afaka mandray komino miaraka. Manahirana ny amin'ny fanontaniana io dia ny fankatoavana ny asa fandraharana trano satria eo amin'ny Katolika sy Loteriana dia tsy mitovy ny hevitry ny maha-apôstôly, izany hoe eo amin'ny fifandraisana misy eo amin'ny apôstôly sy ministera. Ohatra hoe ho an'ny rahalahy Katolika iray raha tsy mbola tonga eo amin'ny fiombonana eo amin'ny samy Eglizy isika dia tsy afaka mametraka ny fihetsiky ny fampizarana ny mofo, tsy afaka mandray kominio eo amin'ny latabatra iray satria io fihetsika io no tokony hanambara ny fiombonana eo amin'ny Eglizy. Ho an'ny protestanta iray tsy mitovy ny lamin'ny fandraraha-pahamenana. Raha mifanaiky eo amin'ny ivon'ny fahamarinana finoana isika dia afaka mifandray kominio miaraka, afaka mifampizara mofo ary io fametrahany fihetsika io no hiteraka ny fiombonana ara-piangonana izay manampy amin'ny fiombonana eo amin'ny Eglizy. Misy olan'ny ministera izay mila fanazavana. Nefa aorianan'io olan'io no miafina ny fanontaniana iray hafa. Afaka makasitraka fikambanana iray hafa noho ny ahy ve isika. Afaka makasitraka azy ho toy ny fampisehoana tsy misy valaka amin'ny Eglizy sy ny Jesosy Kristy ve aho. Amin'ny farany ny Baiboly no mitondrahy amin'izany satria nangataka i Paoly hoe voazarazara ve i Kristy ary fantatsika indrindra ny valin'izany. Mazava ho azy fa tsy voazarazara i Kristy. Tsy misy izany Kristy Katolika, Kristy Loteriana na Kristy Orthodoxa izany. Iray ihany no misy dia Andriamanitra Jesosy Kristy. Ary iray ihany batemy, finoana iray ihany, araka ny voasoratra ao amin'ny taratasy ho an'ny Efezianina. Ary izany no antony hanaovana Kristy ho ivo hamantarana azy indray mba hahafahan'ny Eglizy samihafa finoana hitambatra indray. Ja, und wir als Evangelische, wir freuen uns amin'ny maha-protestanta dia tena faly sy ravo ny fonay satria ianareo rahalahy sy anabavy katolika dia miara-mankalaza aminay ny réforme amin'ity taona ity. Mankalaza ilay tokana nanan-danja tamin'ny Martin Luther ianareo dia Jesosy Kristy.
Ny tena nybatoerana dia ny hafaliana amin'ny fahafahana mitondra miaraka ny anarany, fa tsy amin'ny alalan'ny herintsika fotsiny, fa satria omeny antsika izany ny fahafahana mitondra ny anaran'i Jesosy Kristy miaraka. Eny, tena andro mpifaliana tokoa io andro io, andro mpifaliana tokoa. Amen. Ny fikambanana iraisam-pinoana ny Tezia ao Frantsa dia niorina tamin'ny taona 1790 naorin'ny frère Roger. Ireo tanora amin'izao tontolo izao no tonga hivavaka ao hiaona ao ahafantatra kolontsaina hafa sy fampisehoana finoana. Toerana iray manokana ho amin'ny fampihavanana ihany koa i Tezia araka ny tsipihan'ny patriarsa Constantinople Bartholomé izay voavoalohany nakao ny taona 724. Tamin'io taom-pankalazana io no nikaroana ny ahafantatra ny fomba fiainan'ireo rahalahy, ny ecumenisme, ny nankalazaina ny 500 taonan'ny fanavaozana. Inoko fa ny fikambananay, izay fikambanana iraisam-pinoana, dia manana ny fakany ao amin'ny fiainana mitoka-monina. Mazava ho azy, satria izahay dia fikambanana mpitoka-monina. Ao Tezia, lasa lavitra noho ny réforme ny fototra noho izany. Nefa nandray zavatra betsaka avy amin'ny réforme izahay. Ary izaho, izay katolika no andohako, teto aho no nahalala eo fitiavana ny Baiboly io. Ary mieritreritra fa miaina amin'ny hositry ny fiainana katolika mpitoka-monina ny lanja ny fikambanana. Rahalahy avy amin'ny finoana samihafa izahay, nefa koa avy amin'ny firenena 3 samihafa, ny kontinanta samihafa, ary ireo fiaviana samihafa ireo dia mandray anjara lehibe ao amin'ny fiombona mpiainana noho ny finoana ny aingana ireo firenena sy kontinanta ireo. Rehefa tonga eto Tezia dia mazava fa misokatra mba hianatra hamantatra ny hafa ianao satria tsy mametraka loatra ny fanontaniana momba ny endrika ivelan'ny zatsy finoana zatsy na zaroa. Ny fikambananay izay eo ecumenika dia nikaroka ela ny fomba hiainana ny vavaka izay ahafahan'ny kristianina samihafa fototra hifanantona. Ary fikarohana lava iray izay tsy mbola tapitra izy io, izay mbola mitohy, satria fanirianay ny handraisany rehetra anjara amin'ny vavaka, tsy vavaky ny fikambanana irery ihany, fa tena vavaky ny tanora ihany koa. Ny tena zava-dehibe amiko dia ny fahafahanay izay tena samy hafa fiona miaona eto Tezia. Mahay mifandray izahay ary voarainay miaraka amin'ny fahasamihafanay. Eto dia omendanja ny olona sy ny finoana. Ny olon-drehetra dia samy mitondra ny zavatra avy amin'ny finoana, zavatra avy amin'ny egliziny ary mampanankarena anay izany. Ny fanerenay lalina indrindra dia mba ho afaka hiara-mandray ao Kristy ny kristianina. Ahoana no hifikirana amin'ny Kristy raha tsy misy izany? Noho izany, izahay dia te handroso amin'io lalana io, ary te hanaoasa mivaingana. Ao Tezia, misy fiainana izay vonjy maika aloha izany. Tamin'ny taona 790 no nanokafan'ny eveka tao an-toerana azy ho an'ny fikambanana, izany hoe ny mpikambana rehetra dia afaka mandray kominio mandritra ny Eukaristia izay tarihin'ny pretra katolika, izay tsy mbola vahaolana amin'ny ho an'ny ekumenisma, fa mety ho anay frera mba tsy hampizarazara anay mandritra ny fotoam-bavaka samihafa. Kanefa tena tsapanay izy io fa tsy mbola vahaolana, ary tianay ny fiangonana handroso amin'izany lalana izany. Hitako hoe sarotra ny hoe fiombonana satria tsy ho tanteraka izany raha toa ny fahazahoantsika azy mitovy amin'ny hoe tsy maintsy mitovy daholo ny olona ary tokony hiaina mitovy daholo sika mba ho iray. Ny fiombonana manko araka ny hitako eto amin'ny fiainantsika miaraka eto dia ny fananganana vatana iray miaraka ary manandanja avokoa ny tsirairay amin'izany miaraka amin'ny fo mitovy sy ny fiaviana mitovy.
Heveriko fa tena voalazany Papa tsara ilay izy. Tokony hankalazaintsika ny fanomezana nataon'ny reforma antsika. Heveriko fa nisy tokoa ny fifanololana momba ny zavatra nitranga sy ny fomba nampitrarahana zany atsika. Fa heveriko fa raha hankalazaintsika ny fanomezana izay nentiny zany, dia anisan'ny fitaovana iray mety indrindra hampiombona antsika izany. Ce dialogue théologique est important. Io fifampiresahana teolojika io dia zava-dehibe. Fa heveriko fa tsy afaka ny androsolalina izy io raha tsy miara-mivory isika mba hivavaka. Efa nandritra ny herintaona izany no sy nisahatra ny teny hoe andeha iray tafotrano. Tahaka ny ao amin'ny asan'ny apôstôly, taorian'ny nahafatesana sy ny tsanganan'i Jesosy, very hevitra sy mety ny zarazara ihany koa ny mpianatra. Tsy hain'izy ireo hoe ahoana ny fomba atao mba handrosoana. Ary niara-nipetraka izy ireo, ary niara-nivavaka mba hiandra ny fanahy masina. Ary inoko fa ity taona fahatsiarovana ity dia ohatra izany. Ny fanontaniana lehibe eo amin'ny eglizy dia ny hoe midika inona izany raha mihavitsy hatrany isika. Ao Alemania, ny kristianina no maro an'isa eo amin'ny fiarahamonina, indrindra ao Alemania Atsinanana. Tena mihavitsy dia mihajidy tokoa izany anefa. Ao Eisleben, tanan-dehibe izay nahaterahan'i Lutera, nanaovana batemy azy ary nahafatesana. 7 isan-jaton'ny mponina monja ny kristianina. Tena fanamby lehibe izany. Indraindray aho manontany tena hoe ahoana no amporisihana ny olona indray afoy tena mamaky baiboly. Maro ny olona no manana baiboly fa tsy mamaky azy. Mila fihavaozana ara-panahy isika, izany hoe hery vaovao amin'ny finoana. Fahitana vaovao indray ny evanjely ary Kristy mihitsy. Izany no ilayntsika ary miteraka fanoloran-tena lehibe ho an'izao tontolo izao izany. Ho an'ny mahantra mba hihoatra ny fahatrana amin'izao tontolo izao. Fanoloran-tena ho an'ny voary izany, mba hijery ho toy ny voarin'Andriamanitra isika. Fanoloran-tena ho an'ny mpisomponenana io, araka ilay tenenin Jesosy hoe ny vahiny aho ary napetra no ianareo. Izany hoe ny miaina toy ny kristianina dia mizoro vavolombelon'ny finoana sy ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny alalany fiainantsika. Mankasitraka ny Papa François mihitsy aho, izay nanipika io tranga io amin'ny maha izy azy sy amin'ny mahapapa azy. Ary amin'ny maha protestanta dia faly aho noho izany ary mahatsapa ho iray miaraka. Ny fahitana indray ny evanjely, ny fiainana anatin'ny finoana, ary amin'ny lafiny iray fifandraisana fototra vaovao amin'ny Jesosy Kristy, izany no mahaliana ny Lutera, mamelona indray ny finoana. Ary izany no tokony hisarika antsika amin'izao fotoana izao, mijoro vavolombelon'i Jesosy Kristy sy ny evanjely amin'ny fiarahamonina. Ao Alemagna hitanay izao foto-kevitra hankalazana azy izao, hankalaza izahay fetin'ny Kristy. Amin'ny taratasin'ny Paoly eo amin'ny Efezianina, toko 4, 1-7 Mikeleza aina hitana ny firaisapo amam-panahy akamba ny fihavanana, fa tsy misy afa-tsy ny tena iray sy fanahy iray araka ny antsonanareo ho amin'ny fanantenana iray. Tsy misy afa-tsy tompo iray, finoana iray, batemy iray, Andriamanitra iray, izay rain'izy rehetra, ambonin'izy rehetra, manerana azy rehetra, ao anatin'izy rehetra. Mivavaka isika miaraka amin'ny vavaka ho an'ny fiombonan'ny kristianina izay namboarin'ny fikambanan'ny Chemin Neuf niainga tamin'ny vavaky abbé Paul Couturier. Jesoa tompo vavakao ny hoe mba ho iray ihany izy rehetra. Ho amin'ny talaho aminao izahay ho an'ny fiombonan'ny kristianina rehetra. Arak'izay irinao araka ny fomba ankasitranao. Ny fanahinao ane hanampy anay. Hahatsapa ny hirifiry ny fisarasarahana sy hahita ny fahotanay. Ary hanananay fanantenana mihoatra ny fanantenana rehetra. Amen.